Toeram-pizahantany iray eto Mahajanga anisan'ny mahavantana mpandalo ny Village Touristique. Torapasika, jery misandrahaka hatramin'ny 67 degre. Io no tena mahasarika eto amin'ny Village Touristique hangoin'ny fotodrafitrasana mpifanarahana amin'ny hakantony. Vakom-pirenena eto an-tampon-tanàn'i Mahajanga. Lesoka teto hatramin'izay ny hazavana rehefa amin'ny alina. Ramatoa PDS eto amin'ny commune urbaine Mahajanga. Andrimatoa ministra voaingana no nandray ny fitantanana ny ministera. Dia na eny ny antsonao izy hoe mila hazavaina ny village touristique. Dia fohy andrimatoa ministra hoe andana ampisotrao ny velarano faharoan'ny filoham-pirenena ny vahoakan'ny Mahajanga satria ity village touristique ity no azo lazaina fa anisan'ny mahapetraka mpizahatany anatiny satria ireo vahoaka eto Mahajanga rehefa weekend na isaky ny arivariva dia tonga eto amin'ity tanàna ity avokoa. Koa izany ihany koa ny mpitsangatsangana avy any amin'ny faritany. Rakotra hazavana ny village touristique havisy havanan-dalana indrindra fa eto amin'ny toeram-pitsangatsanganana. Mila mahay mankasitraka isika vahoaka eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga fa miasa ho an'ny vahoaka ny fitondram-panjakana izay misy. Sitrany hilalao foana ry Elisin'ny namany manana endry tsara vaovao ny mpitsangatsangana, mihatony ny fandriam-pahalemana fa ho tsara tombom-barotra iramatoa mahita soa amin'ny dramaika fiamidiny amin'ny mpitsangatsangana eto isaky ny ariva. Hitsahatra manomboka eto ny fividianana vatoaratra ho an'ny fahazavam-barotra isan-kariva hoe ny irina sy amady. Samy mpivarotra eto amin'ny village touristique fa ny hazavana etoko dia mitazona ny hakanton'ny toerana 4 amin'ny 20 ora amin'ny 4 amin'ny 20 ora.